Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Adiny irery. Tantara indray miseho nosoratan'i Haingo Fitia. Novelomin'i Christophe Rabearimanana sy Ralala. Niaraka tamin'i Saholy Rakotonanahary, Luce Ravelosoa, Nanja. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Tena tsy mahita aleha intsony aho. Ao an-trano nefa tsy misy na inona na inona mihitsy. Nareo koa ry Ndrema mba miezà fa mankaleo be ka! Ka efa mitady angaha fa tsy mahita ry Ravo e! Aiza koa nisy olona hitady tsy hahita izany fa nareo mihitsy no efa kamo e! Ny baiboly ara mba miteny hoe mitadiava dia hahita. Nareo zatra mihetehitra sy manantena tia foana dia tsy mikaroka mihitsy. Sao dia mba misy azo atao ary aloha any e! Inona no azo atao aty e? Za zao mba nanantena hoe hiresaka nareo mivady dia mba za no nasainareo nikaroka namana namita an'io tranonareo io, sitrany ahay karama. Efa nanipy teny taminy ihany aho fa tsy mety izy e! Sady manahirana be koa izany mampiasa havana izany. Ka raha hanome fidiram-bola ho an'ny hafa kosa ve tsy aleo mba omena an'ity anadahy-mahantra ity e! Nareo efa leo indramanay lava ity. Dia ny dikany izany hoe rehefa tsy hanome asa ho anareo izay dia tokony hanome anareo foana an! Izay tianay io fa anay ary volanay ny miasa. Ravo kosa e! Tsy izany nge no tiako tenenina fa. Sady leo an'ilay araraotina izay e! Ohatrinona izao no nalain'i Retsa taminay nampiditra ny jiro teny Manakambahiny nefa. An an, tsy misy idirako kosa izany e! Marina fa nareo mitovy daholo e! Samy tia kely sy manararaotra. Za ndray ve no manararaotra Ravo a! Tadidio nge ny prix nangatahako taminareo amin'ny tanana io e! Nefa izao nareo nandoa avo roa heny ary amin'ny olon-kafa ary. Ka lasa ny olon-kafa izao natokisana e! Tsy te hifandromoromo sy hifandritarita aminareo sy ny fomba ratsinareo zahay. Humm, eny ary e! Fa raha mba mahita asa azoko atao any ianao mba lazalazao ihany ange e! Eny e! Tsy adinoko izay. Aty aloha misy iray alina ariary. Eny e! Kely ihany iny fa iny izao mba nitapikiriko taty. Aza soloina fa tsy maninona. Eh, misaotra indrindra fa mahavita ny roa andronay aloha ity hitsitsitsiana io. Ary aza mandeha matetika aty fa manahirana be ka! Leo anareo mihitsy ny varavaranay, marina mafy e! Ino re aloha no misy dia mba atovy ao aloha izay mampety azy a! Inona koa vitan'io? Na ny trosam-barin'ny tsena kely aza tsy efan'io. Sady ny mpitaky trosa koa efa tonga teo. Dia dia omeo hono ny volaniko dia ahoana ahoana e! Aa! Leo be an'ity rangahy ity koa aho letia e! Ahoana hoy ry Anta? Leo anao aho hoa! Tsy hitako izay mba ilana anao ato. Ianao tokony hamelona anay indray ity no lasa vesatra marina mafy. Andray kosa e! Efa tena mba miezaka ange aho e! Ka tsy ampy anay ny ezaka vitanao e! Tsy misy fiantraikany amin'ny fiainanay, tsy misy fiantraikany amin'ny vilaninay, tsy renay e! Fa angaha dia tsy mba misy asa azo atao ankoatra ny dorororo mihitsy an! Ihanta, marary loatra ange ny teninao e! Marina koa izany ry dada a! Zao foana ve rangaha ny fiainana ato makaleo be. Fa manomboka oviana moa ndry ity no mihaino resaka any ambadika any? Sao dia heverinareo fa mbola zazakely foana ary ny olona? Haiko tsara ny sera mandeha ato an-tanàna ato an! Eh moa izato fitenin-driko. Ary ndeha ho aiza ianao fa za ange mbola miresaka aminao e! Andeha hivoaboaka kely any re aho aloha fa Maka saina fa marary be ny lohako e. Fa ianao irery no mahalala marary an-doha? Ny olona ato an-trano ato izany dia tsy mba misy atrehanao mihitsy fa dia itsoahana foana? Ka inona ary no ataoko eo e? Andrekiako a! Izany mba valin-teninareo kosa ry dada. Ka marina moa izany ko! Efa niezaka aho. Efa niezaka efa niezaka inona koa? Leo be an'izany teny izany aho. Ny ahy le fiainana ato mihitsy no makaleo ahy. mety io ry valy a! Aza atao ampovoany fa. Inona ary ny idiranareo amin'izany fa za no manao an'io e! Mba manoro anao fotsiny aho, tsaratsara kokoa mantsy io raha. Ka tsy voatery izay tsara amin'ny lahy ity no ataonay eto amin'ny tanànanay a! Raha te hanao an'izay tian'lah elah a, dia mandehana mba mihary, dia any amin'ny lisany any lah manjakazaka fa tsy aty aminay aty a! Tsy azoko mihitsy izay mampiakatra kapoana anao amin'izany ange Ka tsy e! reveko rangaha ny fombanao a! Ssss! Tsy elah mpiavy io indray no mitady hanjakazaka sy handidindidy eto amin'ny tanànanay eto a! Henoko daholo ange ny ataon'lah a! Fa inona moa no nataoko e? Fa ny nanaovan'lah ny anabaviko. Rehefa tsy zaka le mifoka kitay menaka ry valy de ajanony avy hatrany sao lasa adala eo a! Kay! Ela koa rangaha ny niandrasako an'lah fa ndao hifanainga kely ary e! Sao heverin'lah fa misy matahotra an'lah ary eo. Kay! Marary izany an! Valio le ty raha lehilahy elah a! Elah koa ve moa lehilahiko? Vehivavy indray ara no mamelona sy mitady mafy ho an'lah ato, lehilahy mohaka tsy misy ilana azy. Niditra ihany ny anabaviko niditra tamin'lah aty ka. Ary ho aiza elah? Za nge mbola miresaka amin'lah. Kay! Maty aho! Hita mihitsy ny maha sarim-bavy an'lah amin'izao. Vehivavy ara mbola manana hazon-damosina sy mahavita noho elah. Kay! Kay! Araraotina kely ny tsy fitenenako ry Rado a! Izy ange no nanomboka voalohany teo e! Ii, Ianao no hitako namely azy voalohany teo. Sao heverinao fa jamba ary aho? Ka tsy tadiko intsony ny vava ratsy sy ny nataony ahy teo dia ny namely ahy. Natosiny mafy nidona tamin'io vatobe io nge ahy e! Tsy hitako izany fa ianao namely sy nitrerona ny anadahiko no hitako teo e! Ka tsy teo hatramin'ny voalohany ianao e! Rehefa tsy hanaja ahy ianao an, dia miangavy anao aho mba asio hajany kely ny anadahiko azafady! Ary izy angaha mba manaja ahy? Nareo manakavy mihitsy mba manaja ahy? Ny vy tsy mikitrana rery e! Misy antony ao! Ka inona ary le antony e? Satria za mahantra sy tsy an'asa dia manao daholo izay tianao rehetra? Enao mihitsy no tsy manaja ny tenanao. Reny ve dia fanajana tena? Eny e! Aleo tokoa mangina fa eto an-tanànan'olona amiko. Dada ô, dada, za pepeta akaikin'i dada. Avia ampofoan'i dada izany zanako izany. Fino mafy aloha dada fa ianao sisa hery mihazona azy hijanona ato amin'ity tokantrano ity. Fa manino dada nitomany? Tsy mitomany izany dadako. Foiko, misy ranomaso io. Aiza koa? Io ko. Marary maso dada fa tsy izany ankizy kelin'i dada zanako malalako tsy foiko. Tian'i dada hono ndry ô! F'inona indray moa izany nataonareo izany? F'izaho maninona? F'izany nareo nanangana ady teto an-tanàna izany ko! F'nareo ve sasatry ny mena sa ahoana mihitsy e? Ndry ange ki tsy nahita ny fandehany teo e! Izy no namely voalohany sady nanao vava ratsy ohatran'ny inona rehefa mamo. Dia namely koa nareo? Olombelona ary mahalala marary rehefa voadona mafy any amin'ny marary a! Ka na izany aza e! Dia tena sarotra be aminareo mihitsy kosa ve ilay mandefitra e? Ka marary akia! Raha ndry no teo amin'ny toerako ary. Raha za no teo amin'ny toeranareo nangina aho, nanaja tena. Sao adinonareo ary fa eto an-tanànan'olona ange nareo e! Jereo raha tsy indray dia mitatra be ohatran'ireny ireny. Tsy tokony hitatra iny raha tsy nisy nanitatra e! Sady le mpanitatra tena manitatra tokoa. Dia eo nareo. Izay ifanarahanareo amiko izay tsy miditra. Nareo no namboly korontana teto dia zakao ny vokany. Nenareo koa zany de za foana no diso na inona na inona ataoko e! Tsy mba mahazo fanohanana avy amin'ny vady aman-janako mihitsy aho. Zay kosa aloha tsy hanohana anareo amin'ny hadalanareo mihitsy e! Ary hono hoa, izy iny tovolahy nifampitantana tamin-dry omaly iny. Fa ahoana? Ndry a! Tsy tiako hiditra lalina amin'izany resa-pitiavana izany ndry aloha fa hanelingelina ny fianaran-dry fotsiny izany. Tiako ho tafita tsara sy. Sy hira moral avy aminareo aloha dia miala tsiny fa tsy ilaiko e. Raha mila torohevitra aho tsy any aminareo mihitsy aho no haka. Andray akia. Marina izany. Fiainanareo aza tsy hitanareo izay hitondrana azy. Fiainana mampiomehy be. Za ange ramose tsy mifidy na inona na inona asa omenareo ahy e! Ramose a! Miangavy moa e! Eh! Ramose! Andriamanitra ô! Eny ihany tontolo fa tsy mora tokoa ny mitady asa amin'izao fotoana izao. Efa saika nandefasako dossier daholo ny orinasa lehibe eto fa eh eh! Dia hody tsy hitondra vaovao mahafaly any an-trano indray izany. Tsy ariary am-paosy. Zary izany reraka. Tena reraka. Firy andro nisesy tsy nahita na dia 200 hividianana mangahazo hohanina atoandro aza. Lany fotoana niandrasana ny laharana taty fotsiny fa reraka izany sady noana mafy. Iny misy madama mavesatra entana. Andraso fa atolotr'Andriamanitra ho aty. Manao ahoana madama? Sao mila mpitondra entana ianao? Misaotra indrindra tompoko. Andao. Misaotra Ravo a! Raha tsy teo ianao nijaly natory tao aho. N'inon'inona tsy fananana kosa ve ry Ndrema dia mangalatra a! Tsy mino mihitsy aho hoe ianao no nahavita an'izany. Mba notezain'i Dada sy Neny tsara ihany isika na dia teo aza ny tsy fananan'izy ireo. Ravo a! Fa maninona kay ianao no tsy mety mino ahy mihitsy e? Zavatra tsy nataoko nanendrikendrehan'izy ireo ahy ange e! Marina e! Dia olona ohatran'io ve handainga ry Ndrema a! Fa ny olona ohatranay izany no mpandainga? Asa aloha o! Iza no nahita izay nataony tany? Saika hanampy azy hitondra entany fotsiny aho. Ny fiainana mihitsy koa no efa ratsy amin'izao e! Tsy te homena tsiny ihany ny olona fa mety efa voa angamba izy. Aiza ny taloha? Rehefa lehibe noho ny tena na olona tsy fantatra aza ka hita fa mavesatra entana ampiana foana. Zao rangako. Aoka izay ka! Mandehana mody fa efa mifiry alina izao. Ary nareo koa mba manaova madiodio sy mikarakara vatana fa jereo ange ity nareo raha tsy migorerarera ohatry ny inona e! Iny ny vola dia mba meteza. Misaotra. Ny akanjonareo koa jereo raha tsy efa tena reraka be sady maloto velona ohatran'ny inona. Ka taraiky foana aho vao tafody dia tsy nanam-potoana firy nanasana ny lambako mihitsy. Aiza moa nareo no tsy holazain'ny olona fa mpangarom paosiko. Ie ity paozinareo. Tsy manam-potoana nanasana lamba ahoana e? Angaha ianao no manasa lamba? Anka, i Anta fa Za le mivoaka maraina be foana dia matetika harivariva vao tafody dia. Dia inona ny idiran'izany amin'ny akanjonao maloto? Ka adinoko foana ny mamoaka akanjo sasana rehefa manasa lamba i Antako. Za ange ka mirenireny eraka Antananarivo mitady asa e! Mijerijery affiche rehetra atoron'ny olona hoe ary indray misy. Aza dia mahita atao ry Ndrema fa nga nareo tsy mpivady a! Izy dia tokony mahita an'izany. Reto misy vola dia mba mividiana akanjo tsaratsara fa aiza koa moa no hisy handray anareo amin'izao paozinareo izao. Dia mba manaova metimety fa ny olona ange mijery ivelany e! Misaotra indrindra ry Rava. Raha tsy teo angamba ianao dia asa fotsiny. Nareo koa moa tsy mahatadidy laharana intsony afa-tsy ny ahy rehefa misy mahaporitra e! Ka ho aiza ary any mba hitaraina e! Vao mainka hanome fahasahiranana ny any an-trano indray ve tsy asa nanaovan'ireo ahy? Ô ry Ndrema a! Mba miezaha mafy! Tena miezaha mafy dia mijoroa amin'ny maha lehilahy anao fa aza manaiky entin'ny vehivavy amin'ny sanga izany e! Tsy mitondra ahy amin'ny sanga izany kosa ny vadiko ry Ravo a! Koa jereo ny fatahoranao azy mianakavy. Tsy voatery hoe tsy maintsy izany koa ange fa mitsinjo ny disadisa tsy hisy fotsiny ahy e! Mahatsapa tena aho hoe efa vesatra aho dia mbola hanampy vesatra indray ve? Ndao aloha anaty fiara e! Enga anie ka mba ho eo ilay boite pharmacie hanadiovana an'ireto ratra ny tarehinao ireto. Eh! Raha tsy nisy niaro ange aho ry Ravo saika matin'ny fitsaram-bahoaka teo e! Mba miakatra mihitsy ny fiainana ka. Andao moa dodô amin'izay ny zanako e! Zay. Miandry an'i Dada. Andao dia any am-pandriana tsika miandry azy a! Andao izany zanako izany, ndao haingana. Anio zoky. Avia bisous an'i zoky haingana ary. Humm mamy. Ary inona koa ity mbola tsy hatorian-dry ity e? Milay be ity film ity ko. Humm aza miaritra taraiky be loatra fa vao eo ianao no nitaraina fa miditra amin'ny enina. Sady lasa rotoroto be ny any am-pianaranareo. Alahady ange rahampitso e! Na hiari-tory be aza aho maninona moa? Tsitsio ihany ny aina e! Hidiako ity an! Ary aleo aloha hanararaotra mono an'ity amin'izay. Shh lety e! Iza koa ary izany manadala amin'ny alina izany? Ah, ingaben'ny tanàna! Efa matory angaha ry Neny? Ko raha tsy adala kosa izy ko hiandry ny sitraponareo eo. Ary inona ity? Humm, fanomezana nomaniko ho an'i Neny rahampitso io. Rahampitso ange ny fetin'ny reny e! Hay moa! Ny tahiry keliko rehetra niampy ny vidin'ny telefaonina no nividianako an'io fa mendrika azy sy ny ezaka ataony izany. Rehefa mila vola any am-pianarana ito indray no tohina. Namidin-dry mihitsy ve ny fitahian-dry? Ko tsy ampy tsinona ko. Efa zatra manome ny tsara indrindra ho an'i Neny aho isan-taona dia tsy tiako ny handiso fanantenana azy amin'ity indray mitoraka ity e. Sady Neny ange ry Dada tena reny idealy e. Jereo ange ny fitiavany sy ny fikarakarany antsika e! Vitany tsara mihitsy ny azy ny adidy amin'ny maha reny azy ary ankehitriny ary dia izy koa mbola mamita ny adidiny tokony hataonao amin'ny famelomana anay. Humm, marina izany e! Raha tsy eo angamba Neny dia asa fotsiny izay mahazo anay. Soa fa teo Neny e! Ary isaorako an'Andriamanitra mandrakariva ny nanomezany anay azy. Izany mihitsy. Andeha hatory aho aloha fa reraka. Mazotoa ndry. Ity misy vola kely tehirizo any sao misy ilaina any am-pianarana. Inona koa no tokony handreraka anareo eo izao? Mirenireny? Hum. Izao ny henjana vao miditry ny trano. Ka maninona raha tsy nody mihitsy e? Ka ho aiza ary aho? Any amin'izay nalesy nahafatifaty anao any ko. Aiza ilay akanjo fitondrako matory iny? Asa! Tadiavo ao fa manamaso ianao. Ary aza mikoropadropaka fa moramora ihany sao manaitra an-janako eo e! Tsy mora ny nampatoriako an'io. Nanantena niandry anao teo foana. Saingy inona moa ny hivakianao loha amin'izany? Nahoana moa aho no tsy hivaky loha? Zanako ange ireo e! Ka inona moa no mba nataonao azy ireo e? Tsindraindray kely ianao vao mba manome vola ampisakafoanana azy. Nefa miala maraina ary alim-pody foana, tsy hitany mihitsy. Ihanta, mitady asa ange aho raha mivoaka maraina mody hariva araka ny teninao fa tsy mankaiza akory e! Tsy misy adala rangahy ty eo ka fitahana amin'izany isan'andro izao aho. Noheveriko fa tsy hody mihitsy ange ianao e! Tapa-kevitra ny hijanona tanteraka any amin'izay vehivavy mahafatifaty anao any. Efa izay koa no andrasanao fatratra e! Leo ahy sy ny fisiako ato. Ka sady tsy hira no tsy hanao tsianjeriko, ataoko inona tehirizina ato moa? Maharary loatra izany teninao izany ry Anta. Tsy raharahako. Tsy marary noho ny fijaliana lava-piainana ho anay ato izany. Heverina fa moramora moa ny fahoriana iainako any am-piasana any e! Tsy mora koa ny mandre ny latsalatsan'ny havako isak'izay mihetsika amin'izao za mamelona lehilahy matanja-belona ohatranao izao. Tsy mora ny. Fa ny iainako mora aminao o! Marary ianao, marary lavitra noho ianao koa ange aho e! Nefa aho tsy mba afaka ny hoe ho aiza. Ianao eto anatrehan'ny havanao, misy mpiaro sy itarainana foana, f'izaho, aiza no mba hitaraina rehefa misy manjo? Ny vady natao hanohana tsy misy ivakian'ny loha izay momba ahy akory, satria tsy an'asa aho. Tsy nahatanteraka ny voady nataoko dia ny hamelona azy. Na ny lamba itafiako aza tsy mba misy mpanasa intsony. Tsy mikasoka. Ny zanaka naloaky ny kibo manao tsinontsinona tanteraka ny tena satria tsy mahavita azy toy ny reniny ny tena. Hany ka tsy to teny sy tsy henoina intsony. Tsy hita intsony izay haja maharay ahy ato. Ny mahavady. Jereo ange ry Anta e! N'inona e? Dia tena tsy tsikaritrao mihitsy ve io ratsy eo amin'ny tarehiko sy masoko mivoto be io? Sa tsy misy ivakianao loha an'izany intsony? Na maty aho na velona tsy misy fiantraikany eo amin'ny fiainanao intsony tokoa an! Na i Niry aza toa tsy mba nanontany izay nahazo ahy fa mifanadrohadrohy toy ny isan'andro ihany no ataony. Nefa ange dia miharihary tsy takona feno io e! Ka aza miandry anontaniana fa lazao izay nahazo anao raha izany no mankarary fo anao eo e! Humm. Aleo any izany fa matoria ianao. Maika hifoha maraina hiasa rahampitso ka sao reraka tsy ampy torimaso. Rehefa mahatsapa an'izany ianao an, dia aza mody intsony amin'ny manaraka fa mijanona any amin'izay mahafatifaty anao any fa tsy manadala anay aty rehefa hisasaka toy izao ny alina. Sady manakorontana ny torimasonay no manakorontana ny fiaraha-monina. Dia mirary soa anao hatrany ry Neny malala a! Mirary anao haharitra hatramin'ny 120 taona mihitsy. Ianao no olona tsara sy mendrika indrindra eto an-tany ry Neny malala a! Raha tsy eo ianao tena very tanteraka izay. Fa teo anefa ianao. Tiako loatra ianao ry Neny a! Ndrii! Tiako be koa nareo roa vavy. Avia aty bisous be sy ny zanako izany. Mety misy vola dia mandeha miantsena, atoro izay mety androany. Ay! Misaotra. Miaraka hiantsena isika telo mianaka avy eo an! Inona izany no atao laoka? Fetinao anio ry Neny dia izay tianao no atao fa inona ary no anontanianao ny hevitray an! Andeha hampiomana ny mioty kely aloha aho dia andeha tsika izany an! Ary inona mahalasa saina an'i Dada re reto? Tsy misy ka! Aza mandainga e! Impiry averiko ihany ary fa tsy zazakely intsony ange aho e! Hum, ohatran'ny tsy faly izany ianao androany an! Zara raha nahita anao ntsiky anefa ange dia fetin'ny reny androany e! Ianao ve izao mba efa niarahaba azy? Mety tsy ilay vady nahavita azy be ohatry ny taloha intsony aho saingy ny manome fitiavana ny vady aman-janako kosa miezaka aho na dia ahilikilika sy atao tsinontsinona aza e! Renin-janako izy, vadiko koa, nahoana no tsy ho arahabaiko? Tsy hoe manilika kosa ange izay fa. Mandre ny resakareo mianaka eo aho dia mitsetsetra sy malahelo fotsiny no azoko atao. Sambatra raha mba izaho no anaovan-janako teny mamy dia mamy toy ireny. Mamy ange izany e! Ah, fa avelao izany ho any e! Mandehana ilay vaingana ny zandrin-dry fa sasa-miandry neny. Dia ahoana akia? Izao fotsiny. Ao nga ny aninareo? Tsy haiko raha efa lasa izy teo a! Andraso jereko e! Dia ahoana Rado a? Nahita an'ilay fiara ihany angaha ialahy? Tsy nahita ako. Fa ahoana e? Aleo akia iny ihany no hazonina. Sady efa rahampitso ange e! Manampy vola kely fotsiny tsika fa tsy maninona e! Sady manahirana be koa ny mbola najanona an'iny indray nefa efa nifandrihana ilay zavatr'olona. Elah ihany io ko! Za aloha tsy manana e! Raha tsy manana elah, aza manantena anah elah, ny fahasahirananay ara jereo ko! Ndry koa ty miady rery fa sendra an'ze vady tsy misy ilana azy ko! Tena re zay fa mazotoa nareo e! Hiteny an'izay fotsiny aho. Hay! Mba tsy tiako kosa ry neny ny mifika an'ilay anadahinareo iny a! Fa maninona indray? Tena hoe tsy misy fanajan'olona na ny kely aza. Miditra eo izy fady azy izay arahaba an'i Dada nefa Dada mipetraka manamboatra zavatra eo an-tokotany eo. Teny angaha mahagaga e! Sady zavatra tsy misy dikany izany fa avelao ho any ka! Ka mba atoroy fahalalam-pomba sy fahaiza-miaina ihany ny havanareo na izany aza e! Enao ve miditra ato an-tranon'ilay olona dia enao indray no miandry arabaina sy milanjalanja loha ohatran'ireny inona ireny? Fahaiza-miaina izany rangaha tokony hampihatra azy na olona iza izy na iza fa tsy hoe izao ny toerana misy ahy dia hirefarefa amin'ny tany ny toe-tsaiko. Humm! Izany hoe fa efa mba voaomana ve ny akanjo entinareo rahampitso e? Hanainga maraina ange tsika e! Fa inona ity manasa lamba be andro alahady ity ry Ndrima? Mandrosoa aloha e! Tsy misy atao aho koa haninona hipetraka fotsiny eo ary. Arahabaina aloha nahatratra ny fetin'ny ray. Oadray! Hay tokoa moa fetin'ny ray androany e! Tsy mbola nisy niarahaba izany ianao raha azoko tsara an! Fa nankaiza daholo moa? Tsy misy eo ry zareo ka! Hisotro kafe ve Ravo? Aa, aoka izao fa misaotra. Fa nankaiza amin'ity andro alahady? Lasa namonjy fivoriam-pianakaviana vao maraina any ambanivohitra any ry zareo e! Mety rahampitso atoandro mihitsy vao tafody. Ary angaha ianao tsy mba nandeha? Tsy afaka. Sambasamba marina ramatoa tonga aty aminay. Niantsena taty aho dia mba nivily kely. Efa nahita asa ve ianao e? Mbola a! Sahiran-tsaina mihitsy angaha Ravo e! Manana diplaoma aza moa sahirana amin'izao vao mahita asa ko maika fa zay sady tsy biny tsy ba tony. Eh! Ao fa efa miezaka mijerijery ihany aho fa tena tsy mahita aloha hatreto e! I Vonjy mihitsy ange no tsy nanaiky ny nanaovanareo an'ilay tranonay ry Ndrema e! Hainao fa vadiko izy dia tsy maintsy manaraka ny teniny aho. Mikarama mibatabata entana iny izao no ataoko e! Isaorana an'Andriamanitra aza mba misy an'izay ko. Ianao amin'ity taonanao ity ve? Sady ianao efa tsy dia salama matetika. Ka zara raha misy an'izay ko. Mbola misy lehibe lavitra noho za aza ange ny namanay manao an'ireny e! Dia mahita ohatrinona amin'ireny? Humm. Indraindray 2000 sy iray alina dia rehefa tena tsy mahita 2000. Arakaraka e! Fa mba misy kely hoentina ato an-trano fotsiny aloha. Asa tsara anie iny hitako ho anao iny fa tsy mba notandrovinao dia ireny no niafarany. Nisy ratsy saina ny alina ato am-piasana fa tsy izany dia namandrika ahy. Avy eo nojeren'ny DG ny dossier-ko, hitany tao dia reny e! Fa avelao izany ho any e! Efa lasa izany. Neniko fotsiny hoe tsy mba nahay nanangona aho tamin'ireny, tsy nahay nanararaotra dia izao no niafarana. Hum, tsy hiteny betsaka ary Ndrema a! Aiza izao ilay havam-bady nitohitohanana niara-nitsetsitra ny mamy tamin'ireny? Ary izany mihitsy indraindray no mahasorena ahy isak'izay mankany amiko mitady nareo. Aza latsaina intsony aho Ravo a! Hitadiavo asa amin'ilay aho fa hitsinjo fiainana amin'izay. Izao tokoa ilay hoe tanora ratsy fiaro ka antitra vao ratsy laoka. Fa ity taonanao ity koa ange no mampisalasala ny olona mpiasa anao e! Tena mba mandry saina le vadinareo ka! Marina e! Humm, tsy haiko intsony Rado a! Sorena aho vao mahita azy nefa toa mampalahelo ahy indray izy amin'ny lafiny iray. Fa mampalahelo ahoana ry Anta a? Izany ko. Enao zao no mampalahelo, mipopopopo kely makatsy, maka roa, mitady, izy tsy mivaky loha fa vitan'ny hoe tsy mahita e, dia zay. Ka rehefa tsy ho hita izay ange Ravola dia tsy hita Rado e! Ka rehefa tsy mitady ve izy hahita ry Anta a? Raha za aloha no eo amin'ny toeran'i Nedala tsy mandry ny saiko e! Ny vadiko ve mitsikaraka maketsy sy makeroa dia za hipetra-potsiny e? Tsy mandry saina kosa izy fa tsy hitany ze atao e! Tsy fidiny ho azy ange e! Tsy mivaky loha izy fa tsy zany e! Izy ve dia ho ambakan-dry Bera kely atsy atsimo e! Hitany ianao hoe mbola eo mahavita dia tsy miasa saina izy. Mila ampirisihana mafimafy mihitsy izy fa raha tsy izany dia he! Ka inona ihany ary izany ny ataoko azy e? Efa miteny azy foana aho. Miezaka izy fa tsy mahita. Izany mihitsy no voaresakay sy mama tamin'ny maraina e. Fa nareo koa moa izany dia tsy misy atao ankoatra ny miresaka anay? Aa! Ok izay koa ity fidiranareo lalina amin'ny fiainanay ity fa mankaleo be. Fitiavanay anareo nge izany ry Anty e! Hoy Neny hoe mbola hitany hoe misy foana ao na mitondra izy na tsy mitondra dia tsy mivaky loha fa Aza manome tsony ianao na misy ao na tsy misy, asehoy azy koa fa mahavita tsy miasa saina toa azy ianao dia hita eo izay ataony. Dia raha tena tsy manana tokoa izy dia ahoana ny zanako? Dia izany ve dia tsy hay e! Misakafo aloha nareo ny atoandro sy hariva dia sasana haingana toy ny tsy niasa ny lovia sy ny vilany e! Ny maraina moa miandry azy handeha vao mividy. Tsy efa ho herintaona izay lery very asa fa ianao foana no niady rery teny e! Izany raha nahita fa tsy 200 ariary nisotroana kafe androany tontolo. Tahaka izay iny tsy mividianako kafe ary fa mba. teny marary indray no hita any an-trano androany. Reraka mafy aho izany. Nefa dia tsy maintsy mbola mandeha tongotra. Eny e, soa f'efa zatra tsy misakafo atoandro ny vavoniko raha tsy izany efa maty ohatr'izay. Aleo aloha omby fodiana dia atrehina izay any e. Dia tena tsy misy azo hohanina mihitsy ve ato na dia apango aza? Efa hoe tsy misy aho. Tsy nahita indray izay ianao io a! Aa! Efa ho lava ka! Tsy nisy hita daholo ny kila mpaka entana androany e! Fa inona marina moa izany no mba tena asanao io ry Ndrema? Tsy hay mazava hoe inona? Ataoko daholo izay hitako eny ry Anta na mibata entana na manao tranon'olona na manao inona na inona ankoatra ny mangalatra. Dia raha sendra mifanena tsika ka hodiako tsy fantatra dia azo omena tsiny ny tenako a! Aza miantsoantso ahy akory. Nareo kosa ve rangahy dia tsy mba nahita asa hafa ankoatran'izany a! Atao ahoana e? Izany sisa no niafaran'ilay rainareo. Humm, dia ahoana izany ny sakafon'ny ankizy ry Ndrema? Ianao ity toa tsy miasa saina mihitsy. Miasa saina kosa aho fa tsy nahita ry Anta a! Heverinao fa sitrapoko moa ny tsy hitondra na inona na inona ato an-trano? Dada ô, nga dada tsy nitondra mofo? Ao fa rahampitso indray hitondran'i dada an! Dia tena tsy misy ve any aminao na dia hividianana vary atao sosoa aza ry Anta a! Ireo zaza ireo ve dia ho jerem-potsiny ohatr'izao e! Raha manana ve aho adala aminao e! Ary efa nitady aho fa tsy nahita. Za akory tsy ohatranao hoe tsy miasa saina ka hoe vitan'ny hoe tsy nahita fotsiny dia izay. Fa fa ho aiza dada? Andeha hitady ihany aho aloha sao mahita ihany e. Ka tsy efa hoe nitady indray moa ianao fa tsy nahita? Sa misy ihany any fa zatra netehatra sy mamantam-bonona hoe misy foana ato dia tsy navoaka? Raha nahazo aho tany am-piasana tany tsy adala ry Anta a! Averiko aminao fa tiako ny zanako ary tsy hahavita hijery azy ireo fotsiny andro fotsy aho. Izany natao hamelona ka tsy fidiny matoa aho tsy mahavita ny adidy amin'ny maha ray ara-dalàna ahy. Tsy hoe sitrapoko ny hitehitra aminao araka ny teninao akory. Dia ho aiza izany ianao io izao? Hahavita hamorona ny tsy misy any kay e! Andeha ho any amin-dry Ravo any Ambanidia e! Ô ry Dada a! Efa amin'ny fito sasany alina ange izao e! Mbola aiza ity Ambanidia? Andeha haingana fa aza manahy ndry! Tsy hanaraka an'i Dada. Aa, tsy manaraka an'i Dada izany ndry ka! Dada ara hihazakazaka be nge e! Vetivety aho dia miverina eo e! Ô ry Dada, Dada! Tena tsy misy fo mihitsy ianao ity ry Neny a! Za ndray no lazainao tsisy fo? Mora anareo tsy misy fo sy tsy miasa saina hoe mihinana nareo ato sa tsy mihinana? Afaka makany ihany izy dia inona no tsy nandehanany tany hatry ny maraina? Humm ary andeha hatory aho fa za korontanina eo anie! Ndao dodo mioty a! Humm tsy hay andry an'i Dada. Fa ary angaha Dada? Efa amin'ny sivy sasany alina ange izao e! Humm, kopahako haingana io dia masaka vetivety ka. Mandàna mijery télé aloha dia antsoiko avy eo. Efa matory koa ange ry Neny e! Maninona raha atao sakafo rahampitso? Fohazina ankizy a! Tsy mety izany mandry tsy hidiran-tsakafo izany ny vavony. Dada a! Hum? Izay ange efa nihinana tatsy amin-dry dadatoa e! Izany ve? Ie! Raha andro ianao dia anao irery ary izany andrahoina ko! Izany tokoa ve? Aoka izao ary raha izany. Sitrany misy sakafonareo atoandro. Ho anareo ange ny saika nandrahoako an'io e! Ka i Dada ve tsy noana e? Aa, tsy maninona ka. Ary mandehana amin'izay ary matory fa inona no mbola hiaretana eo e? Miandry an'i Dada ako. Manao ahoana aloha ny fianaran-dry ao e? Humm, mandeha tsara ka. Humm, tsara kosa izany. Raha misy manahirana ny resaka fianaran-dry dia mandehana eny Ambanidia fa afaka manampy an-dry Ravo. Na i Larissa koa aza. Raha resaka fianarana hono dia manampy foana zareo. Hay, eny ary e. Niry a! Humm? fitiavako an-dry no nahatonga ahy niteny sy sarotiny tsy hidifidiran-dry amin'izany resa-pitiavana izany aloha. Sao hanelingelina ny fianaran-dry? Efa tsy mba lasa lavitra tamin'izany fianarana izany aho an! Dia tiako raha mba tafita ny zanako, satria koa tsy mba manana lova apetraka ho azy aho. Dia mbola sahirana aloha amin'izao fa tsy hijanona amin'izao foana akory ny fiainantsika e! Aza abahana ao an-tsaina izay olana ato an-trano fa fianarana foana ifantohana an! Vesatra ihany izany telo taona izany an! Ampitosika mafimafy kely ity e! Iza ve manosika samy mitambesatra e? Ary tsy niry ve ito miaraka amin'ny ankizy mifanena amiko ito? Aleo tonga dia ampitondraina azy ilay vola azoko tamin'ny maraina sao sanatria tsy misy sakafo any an-trano ary. Tsy mianatra indray mioty. Miverina hariva izy. Niry! Niry! Reraka aho izany. Dada! Ity ny mofon-dry. Ao aloha midina fa reraka be dada a. Dada. Ity ny vola azoko androany ry Anta a. Inona koa no dikan'ity? Goûter amin'ny ota ity dia vita. Mba ataovy mahampy re aloha iny a. Tsy nisy karama mihitsy ange. Enao ity dia tsy mba azo ianteherana mihitsy marina e. Mandinika ny raim-pianakaviana hafa dia mitsiriritra fotsiny. Tsy hitako intsony izay atao ho an'ny ato an-trano ato. Mba efa miezaka ihany aho fa tsy misy sitraka mihitsy. Zay indray le feo. Zay koa leo an'izany ezaka ezaka tsy hitako fiafarany izany. Ka inona ary no azoko atao eo e? Mitondra ahy tabatabaina, tsy mitondra ahy tabatabaina. Tsy hitako ihany ka. Izany aloha eo ihany fa za kosa dia miteny kely tsy hiantsoantso ato ireny tamin'ny maraina ireny intsony ry dada a! Ka. Tsy misy ka fa za rangaha aza alaina baraka fa tsy tiako a! Raha te hiantsoantso sy te ho fantatry ny olona eny an-dalana eny hoe raiko dia mba manaova madio sy miasa tsara. Humm. Raha manana fahafahana hiasa amin'ny asa tsy hahamenatra anareo ve ary Niry dia hiaritra an'io a! Saingy tsy mahita aho. Dia izay hitako no ataoko raha izay no hinanan'ny vady aman-janako. Hinanan'ny vady aman-janaka? Izay zara raha mihinana angamba? Ka soa ary misy ny zara azo hohanina fa misy ange ry Antany tsy mihinana mihitsy e! Saingy izay ilay fiainana dia. Ka tsy mety aminay rangaha izao fiainana izao a! Aza ampitahaina amin'ny hafa izay fa raha ianao no ampitahaina amin'ny iray hafa mahavita azy tsy zakanao an! Tsy mahavita azy izany? Izay aloha ny raha mahita eto e! Averiko ihany an! Ataovy toy ny tsy fantatrao akory aho rehefa mifanena eny an-dalana eny tsika. Mba nasao kely akanjo ange ary anta fa tsy misy isoloana intsony e! Torovana aby ny vatako manontolo indrindra ny sandriko ka mety tsy hakosoka intsony aho. Fa ianao irery no malala reraka? Samy mitady isika ato. Nenao aza kely zara raha misy ireny no mba tonga anao mitaraina reraka ianao ko maika fa ny ahy? Sady sao dia heverinao fa mpiasa anao ary aho. Ndrema! Ravo! Ity farany ity sisa no ateriko etsy ampita etsy. Vetivety an! Andray! Izao ve sisa no niafaranao ranadahy? Sendra izay tsy vanona mpisokatra tamin'ny asa dia izao sisa? Mba mandray ohatrinona ary ianao amin'ireto fotoa-manentana be miantra aman'aina ireto? Azoko antoka fa kely matoa tsy mety afa-po fa miteny foana madama. Oh! Izay dia vita. Fa ahoana no nahafantaranao hoe ety ety no ahitana ahy? Aa, mividy ny provision anay izaho dia nahatazana anao. Efa ela ange ianao no hitako fa tsy nanatona mihitsy aho aloha e! Raha tsy fantatro hoe efa ho vita ilay izy. Hum! Ety ry raviny tontoloko indray aloha. Fa mieritreritra ny hanao an'izao asa izao mandra-pahoviana izany ianao ity e? Mandra-pahita izay ho hita ka. Mandra-pahita izay hita. Tsy tiako ianao hanao an'izao. Sady tsapako hoe tsy mety amin'ny fahasalamanao izao e. Indrindra ianao efa mandroso taona. Vitan'ny hafa ve tsy ho vitako ry Ravo a! Sady rehefa tsy mangalatra na manambaka ny hafa no amelomako ny vady aman-janako dia mety izay. Tsy misy asa ratsy izany hoa fa nareo mihitsy no mandratsy azy ao an-tsaina re. Tsy misy asa mahamenatra rehefa asa madio. Firifiry moa ireny olona mivelona amin'ny fisolokiana sy fanambakana, fanararaotana ny hafa amin'ny fahefana ananany ireny. Nefa ireny ary tsy menatra. Ko nahoana no za manao ny famarinana indray no menatra e? Ny fahasalamanao ange no tsinjoviko e! Ny tena marina sady manangom-bola kely hivarotako ahy io e! Tsy hanao an'izao mandrakizay aho fa aza manahy. Na ny vatako aza ange efa tsapako efa miha-reraka e! Ny vola azoko hanambinako kely ato anaty boatin-drakitra foana. Kely sisa dia ho tratra ny tanjoko fa aza manahy ndry e! Raha nanana an'izany fikasana izany ianao, afaka nanampy anao nge aho e! Ka na za koa aza ange mba menatra mandeha any foana e! Aleo aho mba hiketrika. Tsy te hanakorontana ny tokantranonareo aho fa i Vonjy sarotiny loatra ary marina ihany ny azy ange e! Zao a, tongava any an-trano rahampitso maraina mialohan'ny handehanako miasa an! Sa zao ianao no ho any? Hum, tsy afaka mandeha zao aho fa misy madama client andrasako izay. Ah, rahampitso ary tongava e! Dia ilazao daholo izay client any an, fa tsy eto intsony ianao an manomboka rahampitso. Ihanta, misy paracetamol na fanafody hafa angao fa tena marary be izany andohako izany. Tsy misy ao e! Ao mba hanaovy rano mafana kely aza handroko fa. Humm! Tsy mahavita ary Ndrema a! Mandehana ataovy raha mila. Ary aza mifanadala fa za mbola manao zavatra e! Niry a! Oh! Aoka mba handreheto afo vetivety ao a! Za rangahy mbola mianatra a! Mioty a! Mioty ô! Ahoana tompoko? Avia kia, avia tsindritsindrio ny lohan'i dada haingana. Eto ny bebe. Eto? Atao an'izao ny lohan'i dada? Ie. Izao? Ataovy tsara. Fa angaha dada marary? Ho eto any ireto boky ireto fa hanampy anao be ireto an! Rehefa vita dia avereno fotsiny. Misaotra indrindra Totoa. Tongava any am-piasana rahampitso hariva fa mirava aloha an! Dia miaraka mijery zavatra eny Behoririka vetivety isika. Hijery inona ry Totoa? Mba tsy hanahirana anao mandeha any amin'ny ankizy foana isaky izay mila machine dia aleo ianao hividianana. An? Hividianana an? Mba ataovy matotra koa ry Totoa a! Marina izany e! Dia tiako hoe isika no miaraka mijery, ianao anie no mahita an'izay mety aminao e! Tena misaotra be dia be ry Totoa a! Andriakiaky io faly be sahady a! Ho an'ny fianaranao no antony hividianako an'izany a! Eny tompoko. Mianara tsara. Amin'izay mba misy tafita afaka hanarina ny fiainanareo ao aminareo. Aza atao atsirambina mihitsy ny fianarana an! Tena misaotra be dia be ry Totoa a! Misaotra fa tena manampy be anay tokoa ianao. Tsy mamela anay na dia tsy andraikitrao aza izany. Ao fa hiezaka aho e! Ary tsy maintsy tafita. Za eto vonona hanampy na amin'ny lafiny inona na amin'ny lafiny inona raha ny fianaranareo. Dadanareo isaorana ry Niry a! Tsy misy dikany ary izay mba kely vitako aminareo raha oharina amin'ny vitany taminay mpiray tampo. Mba efa nitantara ny fiainany taloha taminareo ve ny rainareo? Humm, ie. Tsy tafita ohatran'izao izay raha tsy ny rainareo iny. Nanao sorona ny tenany. Nisafidy ny nijanona tamin'ny fianarana izy mba hahatafita anay. Vao maty Dada dia sahirana tanteraka ny tao an-trano na dia tsara asa aza Neny namelomana anay dimy mianadahy. Izy no nisafidy hifanohana tamin'i Neny hahatontosany ny fianaranay hatramin'ny farany. Raha tsy teo izy an, mety tsy ho todin'i Neny hatramin'ny farany daholo izay. Mety teny amin'ny ambaratonga faharoa akory ary izahay sy Ndimby dia nijanona. Tadidiko foana ny teny talohan'ny nijanonany. Hijanona akia hanampy an'i Neny fa mba tsarovy aho rehefa tafita ndry a! Izany ve? Izay no mahatonga ahy miezaka manao izay azoko natao foana hanampiana azy na dia sorena aza aho indraindray amin'ilay izy mandeha matetika aty. Saingy ho aiza àry izy? Tsy fidiny azy fa izay ilay fiainana. Dia ianao irery no mba mahatsiaro an'izany sorona nataony izany aminareo mpiray tampo? Tsy mahafantatra ny hafa fa samy manana ny fahasahiranany koa ange ry Niry e! Olona efa niaritra sy niady hatramin'izay iny rainareo iny. Vao 15 taona monja izy no nanomboka niasa nanampy an'i Neny. Mba nahitako asa tsara moa izy fa saingy nisy nisokatra iny. Iny rainareo iny no olona tsara sy mendrika indrindra ry Niry a! Sambatry nareo manana azy. Indroa aho izay no nahita azy mitaona entam-be toy ny inona. Tsy tanako ny ranomasoko ry Niry a! Saingy tsy manam-be toy ny inona koa raha hanome azy foana. Miezaha mafy dia tafita. Tohano ny rainareo fa tena mila fanohanana izy. Izay kamboty fahakely aza efa tsy fidiny. Atao ohatrinona ny anao madama a? Tsara io e! Marina e! Raiso e! Veloma akia rahampitso fa za hijanona eto amin'ny dadanay eto. Niry, fa inona no ataonao eto e? Hay ve lasa eto indray dada no mivarotra e? Ity misy loko hafa raha tsy dia azoazonao iny madama a! Angaha ry Niry misy toerana fixe izany fa izay malalaka no ipetrahana e? Hitako ny tsy tatsy ambadika tatsy indray nefa nijery tany teo. Misaotra tompoko ô! Tany ato fa nifanenjika tamin-drahalahy tompon'ny lalana indray dia eto aloha. Izy hitan'ny namanay ary ange lasa any e! Mampalahelo ery. Ko nareo kosa ange ry dada manao tohina amin'ny fifamoivoizana e! Sahirana mihitsy ny mpandeha an-tongotra fa feno anareo ny lalana. Misy ary dia eny ampovoan'arabe mihitsy no mivarotra ve rangaha? Ho anay ety kosa aloha na eo amin'ny lalana aza izay no mivarotra dia miezaka ny miafiafy tsy mibahana loatra e! Tsy aleo ve izay hitady kely ety toy izay hanampy isan'ny mpanendaka sy ny mpankary-paosy fotsiny rehefa tsy hahita fidiram-bola? Tsy ireny no atao hazalambo atao izay hamongorana azy fa zahay mba mitady kely izay hohanina an'io no korontanina lava manoatra noho ireny mpanao ratsy ireny. Sarotra kosa aloha ry dada ny mandainga fa ankoatra an'ireo dia maro ny tsy mba manadio sy tsy manaja ny toerana hivarotany akory rehefa miala. Ny sasany moa izany dia manimba mihitsy. Rariny ihany zareo raha ho sorena amin'ny lafiny iray. Humm, tsy ny rehetra kosa ange no manao an'izany e! Sady. Humm, avelao aloha izany ho any fa angaha ianao io mbola tsy hody? Ndao hody amin'izay ry dada. Humm, mbola zara hafa ange aho e! Ka efa firy izao? Andao hody fa tsy mety simba ange ireo na rahampitso indray ary vao amidy e! Ao ampiako ianao hangorona azy. Aa, dia tsy haiko intsony re Rado a! Dadatoa? Dia ahoana akia? Ary taraiky indray ndry izany androany a! Ie, nandeha tongotra aho. Mandehana hano haingana ny sakafonao fa efa noloarako ao. Sao tonga eo ihany dadanareo. Ny vilianao sisa no sasana fa ny vilany sy ny anay efa madio tsara daholo. Fa mbola tsy nisanao sakafo indray nga izy ry Neny? Ie. Aa, leo be an'izany kosa ry Neny a! Maninona? Fa dia tena olanao be mihitsy kosa ve ny sakafo iray lovia hohaniny ato e? Ka izy ange mahay mi-demerde sy mamoaka ihany rehefa tena tsy misy ato e! Isaorako Neny sy Rado nanoro ahy an'io hevitra io a! Hum! Dia rehefa tena tsy mahita izy dia sahanao ny mijery azy matory amin'izao nefa raha mba hainao moa fa matetika izy no miafy tsy mihinana amin'ny atoandro. Ah, tena fo vato loatra kosa ianao ry Neny a! Ii. Mpiezaka azy akia izany a! Efa tena manao izay ho afany kosa izy e! Amin'ity 5000 ariary na 8000 ariary, izay tsy hitako izay vitany! Zaranao aza izy mahita an'izany ko! Marina ny azy! Na mitondra izy ato na tsy mitondra ohatran'ny mitovy ihany. Ny lehilahy akia no natao hamelona tanteraka ny ankohonana a! Raha izany ny vola hoentiny maraina sy atoandro hum! Ka hafiriana izany vao mahavita? Norme raha tsy misy ny hariva? Lokanay atoandro aho raha tsy izany fotsiny ko! Ka afo nareo dia afo izay ko! Sombinaiko a! Tsy hoe mafy fo aho fa tsy mora koa ange ny iainako any am-piasana any e! Dia tiako raha mba miezaka izy. Indraindray izy tsy mivaky loha loatra fa. Mahita anao miasa koa izy e! Mitady ho jombilo sady. Mangina koa ianao fa afera tokantranonay izany ka tsy misy tokony hidiranao lalina e! Fiainanareo hidirana sy atao izay hanatsarana azy fa raha mbola te hibaiko ny zandrinareo amin'izay ataony nareo an! Dia tsy tokony nalefanareo nanambady mihitsy izy. Niry a! Ekeko fa eto an-tanànanareo izay nefa tsy manan-jo hiditra lalina amin'ny fiainana izany nareo. Ary mba hajao le rainay fa raim-pianakaviana foana ny toerana misy an'iny n'inon'inona. Ary tokantrano ity misy anao ity ka rehefa tsy hay hametraka azy amin'ny toerany dia tokony tsy hiditra ato akory. Miezaka manampy antsika ange izy fa tsy hoe. Tsy manampy izy fa manakorotana ry Neny a! Sady lasa manao tsinontsinona an'i Dada mihitsy zareo noho ny tsy nanana natolotolotra azy intsony Dada. Hum. Sao adinonareo mianakavy ary fa nareo no voalohany niara-niliba tamin'ny volan-draiko fony izy mbola tsy very asa. Izay lasa antony iray tsy hirarahian'ny fianakaviany azy amin'izao fa variana nikolokolo havam-bady izy. Ary io tsenam-barotrao izay ahazoanao vola hireharehanao io koa, tsaroako tsara mihitsy fa mbola volan-draiko no nananganana azy. Sa hadinonao izany ankehitriny ry dadatoa? Adinonao fa mpikarama nivarotra tatsy amin-dry Selesa ianao, boton'ny tao no nampian'ny raiko. Tsy adinoko e. Hay! Ko nahoana no rehefa tsy manana atolotra anareo intsony ilay noloavinareo an-tampon'ny loha fahiny no dia atositosika sy atao antsojay? Niry a! Angaha ianao tsy hisakafo e? Aha, hoano any ny an'kelinareo e! Niry a! Andeha hianatra angaha ianao? Fa ahoana? Mipetraha aloha. Mbola tezitra amiko angaha ianao? Efa ho dimy andro izay isika mianaka tsy niresaka. Humm, sahirana amin'ny fianarako aho dia tsy manam-potoana hiresahana aminao fa tsy izany akory. Fanadinana izay. Eny e! Fa zaranao koa aza misy an'izay alaolana izay mba tsy niresahana tamiko. Izao an! Tsy hoe tsy tiako ange i Dada e! Fa tena te handona mafy azy aho hizaha misimisy kokoa. Mba hahafahanay mifanohana hivoaran'ny fiainantsika. Raha mba ezaka mantsy izy an, dia mba afaka izy ny miantoka tanteraka ny sakafo. Amin'izay dia ny karamako angonina hividianana tany sy hanaovana trano mba hiadananareo rahatrizay. Fitiavako anareo ange izany e! Fantatro ange izany ry Neny e! Saingy tokony ho tsapanao fa tsy fidiny ho azy koa izany. Efa mizaka an-tseran'i Neny mihitsy izy mbola tsy misy sitraka avy aminao ihany. Na kely na be no hitany, anjaranao vady ny manohana sy mankahery azy fa tsy latsalatsaina sy anaovana an'izao vava sy toetra isan-karazany izao. Mba ankasitrao ny ezaka ataon'ny vadinao e! Ok izay ny fampitahana ny fiainantsika amin'ny hafa fa samy manana ny fiainany io. Nefa rany, hanaotao foana raha terenao tsy maintsy hitovy amin'i Rakoto sy Rabe foana ny vitany. Na mampidi-bola be izy na kely, vadinao foana iny. Anjaranao no mikarakara sy manohana azy. Izany angaha ny anaranareo any am-pianarana any? Tsy izany fa ny fiainana hitako mihitsy no lasa mahatonga saina ahy ry Neny a! Humm! Nampieritreritra mafy mihitsy ireny teninao tamin'i Rado ireny. Humm! Misy fahamarinany ihany. Raha marina ary izany dia mba ampio ahy e! Amin'inona? Hisafidy fanomezana homena an'i Dada fa fetin'ny Ray ange amin'ny lahady e! Hay ve amin'ny lahady izao ny fetin'ny Ray e! Eh moa fa tsy fantatrao akory izany ko. Tsy hoe tsy fantatro fa adinodinoko. Ny tsapako tokoa aloha dia matetika tsy dia ivakian'ny olona loha loatra ilay fetin'ny ray e. Ohatran'ny hoe tsy dia malaza firy. Izany no porofo fa hafa ihany Neny. Tsapako. Tena hafa ihany tokoa Neny. Nefa tsy tokony tsinontsiniavina koa ny maha izy azy an'i Dada fa tsy tonga teto an-tany raha i Neny irery. Sady miezaka mafy koa izy ireny manome fitiavana, manao izay hahatafita sy harovana an-janany. Tsy mora ny ezaka ataony sy aretany na dia tsy mba miteny sy mitaraina ary izy ireny. Neny a! Ndao ankalazaina be mihitsy ny fetin'ny ray amin'ity. Ndao ary e! Tsy hiteniteny mihitsy isika fa ataontsika surprise. Raikitra! Oh! Ndrekako ô! Misy inona? Nikarakara taratasy tany any ambanivohitra kay izay amin'io. Io vao avy nampatsiahivin-dRado ahy tamin'ny message io fa adinoko. Andray! Eny e, tsy maninona fa aleo karakaraiko irery ary e! Fa eo kosa neny amin'ny lahady an! Sady tsaroako tamin'ny herintaona samy tsy nisy teto tsika. Eny ho'ako, mety sabotsy alina ary izay dia tonga fa mitondra moto Rado dia mandeha moto izay. Ndrema! Ravo! Tandremo! Andrekako! Ndrema! Kay! Avia aloha fa apetraho io. Ka very eo ange ny entako e! Fa ianao ve rangahy ty tsy mijery a! Mitsoaka fotsiny ilay tsy mahatafitody iny. Enga anie mba hamono hahafaty anao any iny. Mba marenina re ry Ravo a! Marenina ahoana fa raha maninomaninona eo ianao? Mitsangàna aloha. Ampio ahy aloha handroaka an'ireto e! Hitsiko mbola misy. Sady za ange no diso fa niampita tampoka tsy nijery aho e. Andao handeha haingana ho any amin'ny dokotera aloha. Haninona any fa tsy maninona ange aho e. Tsy maninona ahoana, vohitsin'ilay moto mihitsy ange ianao teo iny e. Sady tsy mba kelikely fa moto cross be iny. Ah, efa hoe tsy maninona aho ah. Ay, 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 ay. Izay ary. Ah, ny tongotro fotsiny no henoko marary no nampitolefika ahy teo fa tsy izany e. Ianao ary mandringa mihitsy ko. Hum! Andao mihitsy aloha fa ho entiko any amin'ny dokotera vetivety ianao ka. Ka ny tongotro any marary fa orona fotsiny io dia vita e. Sery vitanana malahy ve dia hamonoana vatotra koa. Aa, nareo koa mba mitandrema ka. Andao fa fahasalamana izany. Atao radio aloha sao. Aza be zizo re Ravo a! Sady efa mifiry izao. Ny fotoanan'ny fiara mamely. Izaho maika hamonjy an-janako fa soa sanatria tsy misy sakafo any. Mianta tsy eo fa lasa any ambanivohitra. Miala ny vola dia mankany aho rahampitso. Ntsy! Mankany aho rahampitso maka anao dia miaraka isika. Tsy andriko ery izay hahatongavan'ny rahampitso ry Neny. Ah, ndry kosa izany e! Marina e! Manisa ora mihitsy aho. Azoko sary an-tsaina ery ny paozin'i Dada mahazo an'io. Ndry, toa hitako ery ny fifaliany. Sady raha ny tadidiko dia fahakely ilay namboarina tany am-pianarana ireny aho nanome fanomezana fetin'ny ray azy farany izany. Izany an? Nahazo rivotra nadio tany ambanivohitra tany koa aho dia afaka niaina tsara nandinika sy nieritreritra. Hiresaka aminy aho rehefa tonga eo izy fa tena diso tokoa aho. Tsy nahay nitondra sy nanohana ny vadiko aho. Tsy nahay nanatanteraka ny voady nataoko teny ambony alitara. Marina fa tokony hifanohana izahay. Misaotra anao nanokatra ny masoko. Ianao izay tovovavy kely iray ranonorana io indray moa no misaina kokoa noho izaho. Diso diso ohatranao koa ary Neny a! Tsy nahita ny ezaka nataony raha tsy Totoa no nanokatra ny masoko. Izany e! Hum! Fa tsara aloha ve ity fonony safidiako ity e? Ie! Ndry, toa hitako ery ny hafalian'ilay raiko tolorako an'ito. Tsy haiko aho fa tato ho ato tsapako lasa tiako be izany izy. Faly mihitsy izy izao an! Aa! Ataovy haingana fa izay izy ara fa tamby. Manitra koa izany laokan'i Neny izany an! Nasiako tongolo gasy sakamalao amin'ilay matsiro tsara. Ihanta a! Avy dia hatory aho fa somary reradreraka kely. Izany ve? Nefa izaho izao saika hiresaka vetivety aminao. Izany ve? Fa misy inona? Hum, maka aina aloha e! Aleo rahampitso izany. Faziny ianao rehefa masaka ny vary e! Rehefa tena matory aho dia aza voazana fa ifohazako amin'ny alina toy ny mahazatra foana rehefa noana aho. Rahampitso izany e! Rahampitso indray. Mety ihany koa ange na rahampitso aza nareo vao miresaka ry Neny e! Fiainana vaovao manomboka rahampitso natolotra miaraka amin'ilay fanomezana fetin'ny ray. Ho fianakaviana sambatra mahay mifankatia sy mifanohana amin'izay tsika. Fiainam-pianakaviana tsy idiran-dRakoto sy Rabe fa fiainantsika. Izany indrindra. Amin'ny firy ilay gâteau nafaranao no aterin'ilay olona hono? Niry a! Fa ho aiza ianao? Hanolotra an'ito an'i Dada aho. Mbola matory ange izy e! Ka tsy andriko intsony fa efa amin'ny firy izao? Dada ô! Dada! Tena mbola matory be izy izany. Tonga dia hitsoraka be eo akaikiny eo aho hamihana azy fa izany tsy ho taitra eo io. Mety mody matory koa angamba. Bonne fête papa chéri! Dada, tsy fo izany e! Tsy fo mihitsy izany dada io an! Dada a! An? Dada? Fa io indray dada sy ilay sangy ratsy mantsy an! Dada hoa a! Andriamanitra ô! Tena aa ka! Neny a! Neny ô! Neny! Fa misy inona e? Ianao koa toa manaitra. Ahoana? Niry? Fa inona ity mampangovitra anao? Dada! Maninona izy? Ohatry ny, ohatry ny. Maninona ka ianao koa ô? Tadidiko za mbola kely. Izy hanatitra handeha hianatra no nanao sangy ratsy ohatraohatr'izao. Heveriko fa mbola izay koa no nataony androany. Taitra hamehina mafy. Nibitsika teo an-tsofiny. Niarahaba, niarahaba azy fa tsy nihetsika izy. Nivandravandra fotsiny. Ny vatany efa nangatsiaka be daholo. Notsapaiko ny fomba-atiko tsy niteny intsony. Maty ny vadiko Ravo a! Maty e! Lozan'izay e! Ok izay ry reto a! Ok izay! Ndrema! Ny anadahiko ka nahoana izay no nilozanao sahady? Nahoana no avelokam-body sahady ny zaza Ndrema? Faly ery aho nandany an'izay tahiriko rehetra tamin'ny zoma hariva nividianana fanomezana homena azy. Tsy sasatra nanisa ora, tsy nahandry izay hahatongavan'ny andro anio mba hoe hiarabako sy hanolorako azy an'ito fanomezana ito. Kay ohatran'ny mividy costard anaovany amin'ny andro hahafatesany aho. Ok izay ry Niry a! Ok izay izany zanako izany. Ok izay e! Ok izay. Naka sary an-tsaina azy feno tsiky, tsara tarehy sady faly eo anatin'ity costard ity aho fa fa tsy naka sary an-tsaina azy hanao an'ity mitsotra eo ambony latabatra mihitsy. dia niverina tsaroako izaho mbola niraiki-po nisangy sy nitomany nanaraka azy hatreny am-bavahady fony fahakely. Nanomboka nahatsapa indray aho fa tiako loatra i Dada na dia niady lava aza izay. Na dia be famaliana azy aza aho indraindray. Lasa nisy elanelana teo aminay mianaka fa tiako izy. Tsy manam-paharoa. Saingy tsy mba afaka nanambara taminy an'izany akory aho. Tsy mba hita ny fanomezana nomaniko ho azy. Tsy mba afaka namaky akory ny tononkalo mitory fitia nomaniko hatolotro azy izy. Aoka moa izay e! Aoka izay e! Neniko tanteraka ny nanaovako tsinontsinona am-badiko hatrizay Ravo a! Nikasa niresaka taminy handamina ny aminay aho sy hametraka lamina tsara mba hiaraha-manatsara ny fiainan-tokantranonay. Nikasa hiteny taminy fa tsy misy miady irery izany intsony manomboka izao. Saingy mety efa narary izany izy tamin'iny saingy tsy niteny. Satria efa zatra tsy noraharahiana sy tsy niasanareo ny sainy dia naleony nieretana ny nahazo azy. Zatra niady irery izy tsy nisy mpanohana izy tato an-tokantranony. Ary na izaho aza moa namela azy irery indraindray rehefa tototry ny asa sy olana any an-trano any. Nefa izany mba fitarainana. Marina tokoa izany. Impiry moa izy no nitaraina narary handozo vizana rehefa tonga ato an-trano saingy impiry mba nisy nihaino. Mioty no mba mpanafosafo ny lohany sy mpaneritery azy indraindray. Saingy efa lasa izany. Tsy azo iverenana intsony ny lasa. Tsy afaka hamerina azy intsony tokoa izany saingy ny saiko sy ny foko no harary hieritreritra fa mbola teo ny raiko tsy najaiko, tsy nitohanako, tsy tsapako ny hasarobidiny, tsy nanehoako fitiavana akory. Impiry namerimberina taminy tokoa moa aho fa tsy misy ilàna azy izy. Miady irery aho ka mody velona indray ny zanako. Sao izy tena lasa. Inona no ataoko e? Very aho e! Zay aho vao tena very tanteraka e! Zay koa aho vao tena rery, miady rery. Anatra ho an'ny hafa izay mitovy toerana aminareo izao satria azoko antoka fa misy maro any. Hery a! Aza manahy fa tsy maintsy ataoko izay hahatafita anareo roa vavy amin'ny fianarana. Izany mantsy no fiangaviana nataony tamiko foana isak'izay miresaka izay. Izay koa no hatany farany. Izaho koa tsy maintsy hanao izay hahatafita hahafahako manavotra ny ankohonanay araka ny fanirian'i Dada malala. Tsy avelako ho very maina ny ady irery nataonao fa izaho no hanohy azy ary mahalala ny anaran'ireo nanao tsinontsinona anao ireo. Tsy ho tafita eo angaha za? Tenim-behivavy izany. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Adiny irery. Tantara indray miseho nosoratan'i Haingo Ny Fitia. Novelomin'i Christophe Rabearimanana sy Ralala. Niaraka tamin'i Saholy Rakotonanahary, Louise Ravelosoa, Nanja. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Nana Tontosa. Nanja Razafindrakoto.